Kolo FM manolotra ho anao Diso varavarana nidirana. Tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Hovelomin'i Faly, Sinèse, Lova. Miaraka amin'i Anita, Niravo, Sofaniry. Mandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro voalohany. Fa inona indray moa izany hadalana nataonao tany an-tsekoly izany ry Benja a? Efa izao ve no mahazo antsika anaka dia mbola tovanana olana hafa indray a? Henoko anie ny zava-nisy omaly e. Fa ahoana ry maman a? Iza indray no nitatasika tany aminareo tany? Mahandry iray kilasy taminao re no nitantara an'izany tamiko a! Tena aleon'ny ditranao aho a! Mba mandiniha tena fa efa mba lehibe ihany ianao fa tsy zazakely intsony. Ny fianarana atao tsara dia aza manala baraka antsika indray a! Rainao efa tsy eo intsony niteny anao a! Ny tsy azonao ange dia ity e! Tsy za mihitsy ny ratsy saina ka hila ady aman'olona. I Tiana iray kilasy aminay moa izany no manakatsakana ka rariny aho raha ohatra nananatra kely azy ka. Na izany aza e! Ein, ka rariny ve aza ozy maman ny fanarabiana hoe taolan-katsaka a? Tsy ampy kaly, zara fa velona sy ny sisa. Efa nangina tsy namaly azy aho fa nibahana ny lalako. Benja. Toa mihantsy ady aly ery dia nasehoko azy hoe taolan-katsaka tokoa aho sa tsia? Dia izany ve ry Benja dia mampiady anao aminy fa mandefera a! Eh, ao fa tsy atao tsoina amin'ny manaraka ry maman a! Neti-po loatra ka tsy nahafehy ny tenako. Za reninao jerena anaka a! Jereo tsara izao efa fahaterako izao. Aza manahy hoa ianao, aleo fa hiezaka aho. Manantena fiovana a! Io aloha ny sakafonao hano e! Io misarona eo ambony latabatra io. Za zao tsy nahandry anao intsony. Ao, anao io tavela io fa mazotoa e. Ok ry maman, fa zao tokoa aloha fa sao dia adinoko e. Mbola misy inona indray e? Lazao fa mihaino anao aho. Manana fotoana amin'izay namako izay androany tolakandro, dia mampahafantatra anao sao dia ho gaga eo indray ianao mantsy ka. Io indray izay ianao fa hanondrana ahy. Taona inona indray izao izany? Humm, tena ohatran'ny miakatra be ny feo an'ity fa aleo ovaina ny motif ivoahana eto ka. Za kosa aloha tsy hiteny hoe andeha hampiaraka amin'i Chantal. Manontany anao anie aho e! Lozanao mandinika fotsiny eo. Ka le izy ange tsy hoe ho aiza fa hanao basket hiaraka amin'ny bande namako fotsiny aho e! Maman tsinona ohatran'ny hafahafa be ko. Tsy aleo ve anaka alarobia hariva tsy ianarana mba hamerenan-desona ato an-trano a! Ka ilaina any amin'ny fanadinana ange ry maman ny taranja fanatanjahantena e! Sady efa tsy ho ela koa nge io e! Oh! Mandehana ary fa aza dia hariva loatra na dia izany aza e! Ianao ve moa ho resy dohika eo? Merci maman, voky be koa nefa misaotra e! Odry! Sahady ve? Toa tsy nolaniana akory ity izy. Ah, tena ampy saika. Raha hariva indray aho manao misimisy. Andeha hiomana kely aho aloha. Ndao azoko. Fa mandeha mankaiza lesy tsika ity a? Tsy efa ora iray ve izay nandehanantsika izay? Ela koa amin'izany tsy milaza izay alefa za foana no teren'lah handeha taty. Angaha anie reraka sahady e? Mbola aiza ity lalana aleha? Eto ary vao misasaka ny lalana ko. Maninona? Mba ataovy matotra kosa nama a! Tena tsy vitako intsony ka. Ny tongotro efa mila hitolefoka ho azy fa tsy zatra dia tongotra lavitra ohatr'izao. Tena manapaka ny tsindraikiny ry ity ka. Aiza koa izao izay tongotra mitolefika eo ko? Tena marina anie izany e! Toa ihomezan'lah fotsiny nefa ilay olona rehefa marary. Ka efa tonga akia tsika. Mba te hitsapa an-dry fotsiny aho teo. Eto no mba toerana milamindamina tsara ka za nge nitondrako an-dry aty e. Tsa. Ndry, fa angaha tezitra aloha e? An? Avy eto akaiky eto aloha ndry e. Ery ambany ery misy dobo kely izay raha ohatra ka hoe tian-dry. Ah, oay, tiako be malala iretsy voninkazo iretsy a! Azo alaina ve? Dray, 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 dray. Tandremo fa mijery ihany no azon-dry atao. Misy tompony daholo ireo. Andao rangahy hoe ery amin'ny maloka ery aloha. Eny izao no tsara hipetrapetrahana. Ndao ary e. Fa tsy misy fadifady aty? Tsy misy an'izany akia Malala aty fa alamino fotsiny ny sain-dry a. Za ange matoky foana e. Fa hono tokoa letsy. Misy mpivarotra sakafo ve aty akaiky aty? Io indray ndry a! Efa nitondra zavatra hohanina avy any ange tsika ka mbola hitady inona indray ary ankoatran'ireo e a! Ka tsika tsinona tsy misy rano hosotroina ko. Nefa za aza izany tena efa mangetaheta sahady. Eny e! Atsy ambadika atsy aloha misy ihany e! Tsy haiko anefa na hoe misy rano ao na tsia. Mandehana lesy mba jereo a! Ry Chantal, tsy raha anao laim-potsiny ange ianao fa vidiam-bola e. Za angaha manam-bola intsony e? Sa misy any amin-dry any? Inona koa ary ity kahihitra be ity? Ah, mijereva fotsiny ny rano lehibe iray ihany fa izay izany ve dia tsy ho voavidy e? K'efa hoe tsy misy intsony hoa aty, ndry ve tsy mino ahy mihitsy e? Ah, dia ok izao ary. Ohatray, ary toa tezitra. Ao elah ka. Chut. Eo akia fa zany koa ve dia atao mampilongolongo ohatran'io e? Aleo fa hijery rano ndry e. Ahoana, tsy malahelo intsony? Mandeha ihany e. Za moa angaha mandà fa rehefa rano fotsiny dia tsy maninona. Efa tsy malahelo intsony aloha ve e? Dia tsy tezitra koa. Raha vao tsy afaka mantsy dia aa, aleo tony tsara aloha vao mandeha ko. Hum, efa hoe tsy malahelo aho fa mandehana gasy. Mba zay haiko. Lasa ary aloha e. Tena fetsy sady mahita atao mihitsy. Tena hantahantan'olon-tiana marina ity ka tena tanterahana ko. Mila mitady vola fa sao lasa amin'ny mpanambola io Chantal. Ty eto le mpivarotra. Ah, manao ahoana tompoko? Sao dia mba misy rano azo troina tompoko ato azafady indrindra. Ah, raha mba mety aloha dia mba omeo tavoahangy plastika eo aminao asiako azy fa lavidavitra ahy mantsy ny lalana andehanako. Hmm. Ah, misaotra betsaka e. Ah, maman ô. Ahoana ry Benja? Mba omeo vola any aminao any aho rangahy fa tena tsy misy intsony ange aty amiko e. Fa misy vola mbola ilainao amin'ny fianarana angaha? Aa, tsy misy ka, mba vola atao argent de poche fotsiny mba tadiaviko fa inona indray ary ity ataonareo ity? Oh, Benja, vao oviana aza ianao no nomeko vola? Laniana tamin'ny inona indray izao izay? Ry maman koa izany, izay vola kely ireny ve hahavita inona e? Efa hoe ny fiainantsika hoa ry Benja tsy mbola handany vola be amin'ny zavatra tsy hahasoa akory a! Aa, Mba ampandefero kosa ny zavatra tsy laharam-pahamehana fa hanjary tsy hanan-kohanina eto anie tsika e! Humm! Fa rehefa vola ilaiko amin'ny fianarana ataoko izany dia misy fa rehefa zavatra hafa no itadiavako vola dia lazaina fa tsy misy ny vola. Meteza ianao hipetraka eo amin'izao toerana misy antsika izao ry Benja a! Raha ireny namanao manana ny ampy any ho any ireny no alainao tahaka dia omeko tsiny ianao satria mbola tsy toa azy ireny tsika. Eny ary e! Efa mazava izany fa mandry tsika ka aleo aho hionona. Benja. Ampafiry ny vola ampirinao moa ny vola tadiaviko? Saingy tsy misy anjara tokony omenao ka dia mangina tokoa ny fahendrena e! Benja. Tsy tokony ahilikao aty amiko ny tsisy satria tsy za anie nisafidy ny hahatra e! Aiza ary ny vola omeko anao eo ka! Ka hihatra ihany rangahy ny vilany be a! Misy marina le tenin'ny namako nilaza an'izany. Ary aleo koa mibandy anefa tsy. Tena niova ianao anaka. Izany ve ny toe-tsaina miletra ao an-dohanao e? Elao lavitra izany namana niteny an'izany izany fa hanimba anao ka! Tsy idiranao izany rangahy! Aa! Dia tena miaiky koa aho izay ka! Fa maninona indray moa izany ialahy ity no toa ohatran'ny malazolazo tsy ohatran'ny isan'andro e? Fa nga misy olana? Elah marina lesy, raha tsy misy olana ve lesy ah ho hitan'lah ohatran'izao a! Benjy efa hain'lah ihany fa tsy mba manjombonjombona tsy amin'ny antony izany. Ka io mihitsy ange no mahagaga amin'lah io ko! Elah mantsy diso fantatro loatra ko! Eh! Fa inona aloha ary le olana e? Asa aloha izay handraisan'lah azy ity na hoe olana goavana na hoe kely e! Ka tantarao ary aloha e! Ka kobon'lah moa le sipa kely miaraka amiko iny? Hum. I Chantal? Hum. Eh, dia maninona Chantal? Sa ny aminareo roa mihitsy no misy olana? Eh, tsy izany mihitsy lesy fa le tiako tsy. Ka inona ary e? Ao teneno le blème fa tsy. Eh, ka misy pro milay be zay ve sa ataonay mitsamy amin'ny sabotsy e? Maman nefa malemy be tsy mety manome vola. Hum. Maneno ahoana koa lesy zany? Menomenona lesy ry bainina fa inona? Hay ve zany le hoe maneno lazain'lah e? Le filazan'lah azy koa lesy tsy. Ka zany ko! Manoatra lesy noho ireny mangataka iny ireny. Ny ankiziko nefa milongolongo be vao tsy omena an'izay tadiaviny. Kay ne nilaza ny olana kely zany ka toa hanahiran-tsaina le. Hum, kely amin'lah zany satria tsy eo amin'lah tokoa ny toerako. Zao lesy e! Vola zany ozy rabainay tsy tanjona fa fitaovana. Aza atao sakanerana amin'ny ankizy lesy ny vola rehefa tsy misy fa alaivo milamina fotsiny e! K'efa hoe tsy mety hoa fa mimenomenona be ny ankiziko nareo kony. Ssy ka nen'lah nge zany olana tedavina raha zany e! Zarin'lah vola foana izy de rehefa tsy misy zany de ahoana? Eo moa lesy mba ampio fa aza kianina ohatran'izany le bandy akama. Ah! Ampiako amin'inona ialahy? Tsy efa hoe omeo vola fa tena ilaiko amin'ny sabotsy ange io e. Hein? Dia ahoana raha ohatra ka tsy voaverin'lah ny volako? Aa! Aleo hilamina fa elah izany milaza fa tsy omendra-boafon'laisany ko aiza ny andoavan'lah an'izany io? Dia tsy hamonjy ahy izany lah an! Kanefa dia mba PK mazoa ihany tsika. Hum! Tsy manana lesy ny tena marina e! Amin'ny manaraka elah omeko fa raha amin'ity herinandro ity aloha tena tsy poince a! Mbola tena tapaka ny bandy. Ok izany e! Tsy maninona raha hoe tsy hanome lah. Mbola hanana koa ny zo bandy zao indray andro any. Oadray leity e! Ary ohatran'ny hoe za indray nge nanaovan'i lakafara e! Amiko lesy ry Mandry a! Ny namana izany no mahavonjy ny namana foana fa tsy ohatran'lah io a! Tsy maintsy mahita vola ho entiko amin'ny sabotsy rangaha. Veloma elah! Aiza e? Fa ho aiza elah? Oadray! F'inona koa ary no nahazo an'ilay iny tampoka teo le? Namako ialahy Rabenja fa ny vola tsy mampihavana. Vola efa saro-tediavina izao ko. Kolo FM nanolotra ho anao Diso varavarana nidirana. Tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Novelomin'i Faly, Sinez, Lova. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo, I Anita. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.